dia ampifaliana no iarabanantsika rehetra naharitra tanatin'izay herinandro marina moa zanytsika ny fampianarana mba ny fiangonana tsy midika koa zany hoe izay daholy fampianarana mba ny fiangonana fa mbola maro no azo lazaina fa dia ampitaina aloha zay tsara songadina amitsika fa minao fa araka ny teny Paoly apôstôly tamin'ny Timothée dimy zay lazaiko fa omeny tompo fahazavan-tsaina amin'ny zavatra rehetra ianao tsy ny fampianarako no songadina fa fampianarany Kristy ary dia ny fanahiny Kristy hitarika anao ho amin'ny fitombona ny fahasoavana sy ny fahalalana azy indrindra mahakasika ity resaka fiangonana ity. Androany dia iresakantsika ny amin'ny hiafarany ny fiangonana raha ny momba midingana misy azy ety amin'ny tany fa raha ny fiaina ny fiangonana amin'ny tontolo ara-panazy amin'ny mamandrakizay azy dia tsy misy fiafarany ary zay aloha izy rehetra mino azy dia hanana fiainana mandrakizay ny fiangonana mandrakizay koa ny fiainana nomena ny tsirairay ao aminy mandrakizay ny famelan-keloka fa Andriamanitra tsy manaisotra zay efa nomeny mandrakizay ny tenin'Andriamanitra zay iorena ny finoanao aza manorina ny finoanao amin'ny matoetra n'olona aza manorina ny finoanao amina fomba na amina zavatra mety hoe manaitra sy ny sisa fa horeny ny finoanao amin'ny tenin'ny Kristy ary ny finoana raha teo dia avy amin'ny tenin'ny Kristy fandrenesana dia fandatsahana ao am-po fahatokiana feno diny ny lasa mibaiko ny amin'ny tena manontolo zay ho antsika tsirairay avy fa atsika mahery dia ilay ny fantatsika hoe ahoana moa zany ny ampitsony ny fiangonana. Paoly apôstôly dia nyteny hoe fanjakantsika tsy ety an-tany fa any an-danitra avy ihany ny indrasantsika mpamonjy dia Jesosy Kristy tompo nanambara hoe andeha dia nanamboatra fitoerana ho anareo ho avy ndraika hakanareo ho any amiko. Isika matetika rehefa mieritreritra n'iny dia mieritreritra ny tenantsika manokana aloha tsy diso akory zany fa tsy marina tanteraka koa isika manokana ny mpintsy ray avy nanamboara ny tompo toerana ary samy manana ny fotoana analany ny tompo azy hiala amin'izao fiainana zao ho amin'ilay tena fiainana tonga lafatra nampanatena io ao an-tranony ray sy arak'ilay teniny ihany koa hoe dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika eto dia ny asongadintsika eto dia hoe Jesosy Kristy dia atson'ny Baiboly hoe mpampakatra ary ny fiangonana no antsoina hoe ampakara ka raha ny teny zay ho avy ndraika hakanareo ho any amiko dia ny tena iompanana iny dia zao ho avy izy ampakatra amin'ny fiangonana. Ny olana kely amin'ny fiangonana amin'izao vaninandro zao dia lasa mifantoka loatra amin'ny zavatra ny tany ny mpino tsy manomitsiny ianao a ohatra hoe mandalo olana ianao dia tena tery mafy ianao ka dia mangataka vola amin'ny tompo mangataka fitahina miandrandra fahombiazana ity ambonin'ny tany tsy manomitsiny ianao akory zavatra ilaina ihany zany fa mafisoko le ihany fa ny zava-dehibe indrindra tena ilainao le fanjakan'Andriamanitra rehefa nandray ny famonjena ianao dia tsy ny famonjena ny fanahtsony no ilainao fa ny fitombonao amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana any Jesosy Kristy tompo. Ny zava-dehibe koa ilainao dia tompo mba teo vonina amin'izany fiavianao zany amin'izao vaninandro zao dia lasa tonga amin'ilay fiteny vahiny hoe lasa me materialista ny fiangonana ka indraindray lasa tiana hisongadiny amin'ilay hoe ny anay voatabe izahay dia lasa mifamirapiratana hita eo amin'ny fiangonana tsy ilay fitiavana tsy ilay fanomezam-pahasoavana amin'ny fisandrahaka amin'ny matenan'i Kristy
ka tena hita mihitsy hoe misy rantsanao fa ny hafarano lasa tsy ilay Kristy loha intsony fa lasa noho ny toetra n'ilay mpitarika ny fahefan'ilay mpitarika olombelona hita maso dia indraindray ny olana amin'izay dia zao tsy mitombo ao amin'ilay loha dia ny fiangonana dia Kristy ny fiangonana fa lasa mitombo amin'ny zavatra anankiray antsagnan'olombelona organisation humaine lasa zay ny lasa zava-dehibe riava ny tena tokony banao an-tsain'ny fiangonana zao dia zao ho avy ny tompo ny omana amin'izany noho izany tsy le zavatra andalo ity an-tany no asongadina omeny tompo atsika zany tia ampahery anao zay manaraka io amin'izao fampianarana zao fa tsy ho manaraka am'mazao ah fa manaraka ny fampianarany Kristy fa ny zava-dehibe indrindra dia zao raha ialy ity ho avy ny tompo tsy azoko entinany anie reo arena be zay natery ah ny fadiako hanina nangatahana ny tena fifaliako tsy dia le hoe mahazo an'izao na mahazo an'izao nahitan'ny olona fa mamirapiritra ny fiainako ity ivelany milaza omeny ny tompo anao zany andramo anie fa izy raha ny teny hoe katsaolo ny fanjakany sy ny fahamarinana inona moa zany ny katsako voalo isandratan'ny anaran'i Jesosy Kristy faharoa ho tanteraka ny fitoriana ny filazantsara zany tena tokony hahatery ny fiangonana satria mila mandroso ny fitoriana ny filazantsara ary zany koa ny mahatery ny tompo tsitra nisy overina dia ray azy fa ho tonga amin'ny famonjena ny olona rehetra ary zay tonga amin'ny famonjena dia hitombo amin'ny fahalalana azy ho lasa vavolombelony ihany koa dia manaraka an'izay hisandro rety ny anaran'i Jesosy Kristy tompo asandrato foana ny anaran'i Jesosy Kristy tompo aza manandratra fombafomba aza manandratra anara-pikambana na anaran'olombelona ity ambonin'ny tany aza manandratra n'izany aza tao ho reharehanao afa-tsy Jesosy Kristy sy izy vao omby teo amin'ny azo fijaliana ary mitsangana tamin'ny maty ka nandray ny fahefana rehetra any an-danitra sy ty an-tany ry rahalahy sy anabavy efa miantombotra ny fiavian'i Jesosy Kristy ahoana miomana amin'izany ve ianao azavarina miondrika mijery ny tany azavarina miondrika mijery ireo fiainan'izao ny tenin'Andriamanitra izay mino ahy miasa taoko ny tompoko mino an'i Jesosy Kristy va ianao ao anatin'ny fiangonan'i Kristy ianao ndao toizantsika miasa manambara ny filazantsara andao isika zava-dehibe amintsika fahatsapana ny fanahin'i Jehovah natao fa Jehovah nanositra ahy tory teny soa mahafaly zany ny anjara ny fiangonana eto amin'izao toizao be dehibe ny vaovao mampatahotra vaovao mampanahy mampiorooro be dehibe ny olona very hevitra be dehibe koa olona manontany teny izy amin'ireo fomba mpivavahana ireo ny tena marina misy anarana be dehibe re aiza ny tena izy ny fiangonana dia mijoro Jesosy Kristy no mpamonjy Jesosy Kristy no mpanavitra izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona makany amin'ray afa-tsy amin'ny alalana Jesosy Kristy no afaka tena manome ilay tena fiainana tsy voatery ara-materialy ihany fa indrindrindrindra ilay tena mahaolona ny fanahy Jesosy Kristy ilay tena vahaolana Jesosy Kristy ilay andrian'ny fiadanana afaka manome fiadanana izy ny fahamarinana mila mbara antsika fiangonana izany mba tsy herikerika intsony izao tontolo izao miolana ny fiangonana amin'izao fotoana izao indraindray tadiroana indray amin'ireo hoe ohatran'ny marina daoly ihany izy zany ohatran'ny mety daoly ihany izy zany tsia
mijoro ianao, mifatsapako ny fanato anato mampitory filazantsara. Tsy misy famonjena afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy, tsy misy fanantenana afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy. Ary zany ny matery ampitaiko aminao. Ho avy Jesosy eny amin'irao lanitra, dia izay zavatra azonao entina manaraka n'izany rehefa mpakariny ianao, zay ny ataovy ho zava-dehibe. Aza manao tahaka ny fiangonan'ny Laodikia, efa niary fananana be, tsy manan-java mahory aho, kanjo ianao izy izy, e mahantra jamba mitanjaka, ka tsao le tena zava-panahy, ka tsao le fanotsony ny fanjakan'Andriamanitra. Ho hitanao no voninahitra Kristy, fa zay manome voninahitra azy nomeny voninahitra, tsy voninahitra mandalo ety ihany, fa voninahitra maharitra mandrakizay. Raha marina n'izao fizarana mba fiangonan'izao, nitanjonay zany hitanareo maso fa misy ny miara-miasa mavitrika ao anatin'izany. Nitanjonay mandrenao mino dia mahazo ny famonjena, dia ho vonina koa ianao rehefa ho avy eny amin'irao ny lanitra Jesosy, dia mba hiara-hiakatra isika. Raha efa pino kosa ianao dia mba handroso ianao mifononao, tsy herikerika ianao, tsy atahotra ianao, ary mba hahefa koa zay mba hanjara fanompona tandrefy ianao. Dao isika hifanome tanana, dao isika hiaraka hivavaka, dao isika samy handray anjara amin'izany fanomanana ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompo izany. Ka rehefa ho avy izy dia ny ten'Andriamanitra hoe anam-pahasahiantsika amin'ny fiaviany. Hotahinana ianao, maherezo amin'ny Tompo, ho aminao ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, fitiavan'Andriamanitra ray, ny firaisana ao amin'ny fanahy masina. Amen.